Noravaina avy hatrany ny tranombarotra, tsy nisy intsony izany fiantrana eo amin'ny maha olona izany. Tsy nanam-pidiny ireo tompona tsena nanangana trano vy sy trano kely hivarotana, nanaiky tsy fidiny izay tian'ny ben'ny tanànan'Antananarivo Renivohitra. Nandoa hofan-toerana, nanome hofan-tsena, isan'andro ary manana fahazoan-dalana mazava afaka nanangana tsena anefa ireo mpivarotra rava fananana. Juste sakafo hohaninay no azonay eto nefany an dia mbola hoe aa tsy mety. Mba nangataka fihaonana zany zay hoe na tamin'ny tompon'andraikitra tao amin'ny commune. Nanomboka tamin'ny omaly amin'ny 7 maraina zay ny tao amin'ny commune, amin'ny 7 hariva narirarirany teo fa ohatran'ny hoe iandraso hono mera fa hiresaka aminareo. Mera tsy mipoitra. Tsy hainay aloha na efa nanao lalam-poza izy na aiza fa tsy mipoitra teo fa dia niandry teo foana zay mandra-pahalin'ny andro. Zay an manakarama mpiasa zao zay. Dia le mpiasanay ireo nefany an. Any Ambatondrazaka no mipetraka. Efatra ny karamainay. Any Ambatondrazaka daholo ireo no mipetraka dia ny lalana nefa tapaka, ataonay aiza ary ireo mpiasa ireo? Dia izay no mba sainga hoe iangavianay fa ilay fanjakana izany dia tsy te hahafantatra mihitsy ilay problème ilay vahoaka madinika. Izay izany no fantatray aloha dia hoe tsy te hahafantatra anay izy nefa Olona mba ohatranay ihany izy hoe mahalala mihinana. Amin'ny maha hoe samy maha Malagasy izany tokony mba misy izany fampilazana hoe ilazana ianareo izay tompon-tsena amin'ny faritra ohatran'izao sy izao mba hanala ny tsena ao anatin'ny fetr'andro ohatr'izao fa tsy avy hatrany dia tonga dia fandravana no hitanay ankehitriny. Ataoko hoe maika be tahaka ny inona moa ilay ilay fanatsarana ny tanàna ka maha Malagasy tokony mba jerena ihany ilay maha olona. Misy misy herim-pon'olona ao an! Izy tsy sanatria tonga dia nanangana an'ireny fa mba misy izany ny fahazahoan-dalana azony koa matoa izy nanangana an'ireny tsena ireny. Mba misy ihany ny hoe hetra naloana ohatran'izany hoe quittance n'inona isam-bolana. Zay zany an nanana tsena teto. Izahay matoa mipetraka teo an, nahazo alalana ary nandoa vola 25 millions. Mbola nitakia, nanaovanay an'ireny trano vy ireny an, dix millions FMG. Nasainy nitakian'ny commune vola izay hetra naloanay izany. Zao a, androany, androany maraina izay tonga eo, lazaina fa ravana io fa tsy tian'ny ben'ny tanàna. Fa dia efa izy moa ny ben'ny tanàna dia izay tiany atao. Omaly izay mbola noraisiny tao a, nolazainy fa ataovy ny taratasy aloavy daholo izay vola tsy voaloa. Androany maraina izay gaga be hoe ravana ilay izy. Fa maninona mifamitapitaka ohatran'izany? Maninona le olona raha hitadiavana solution aloha? Tsy vaovao amin'ny rehetra intsony fa tapak'andro ihany no mahazo mivarotra ny olona amin'izao hamehana ara-pahasalamana izao. Mikatona avokoa ny tsena amin'ny iray ora. Mihasarotra anefa ny fiainana indrindra ho an'ireo sahirana mitady vola amidy sakafo isan'andro. Toa lasa fanararaotana ny fisian'ny Covid 19. Lazaina fa ireny no mahatonga ny aretina mirongatra saingy nifandimby nakatona avokoa anefa ireo tsenabe noho ny fanadiovana ny tanàna. Namontana, Analakely, Isotry, Andravoahangy, samy niharan'ny didy jadona avokoa ireo toerana ireo.